Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny LEJT. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous présente. Miavaka foana miaraka amin'ny Chin vaovao, matsiro sy mikarepoka aok'izany. Chin fonosana vaovao manolotra anao ny LEJT. Oay, tolaza mangirana sy malefaka tsara ny volondry. Natura. Sady manitra sy tanora lalandava koa indry a. Natura ihany kia. Vokatra Natura manolotra ho anao ny LEJT. Nettoie manolotra ho anao ny LEJT. Nettoie, liquide vaisselle misy hanitra mandarine, citron, pêche miel, ary pomme verte. Azolia, lay dibera tsy misy karaha izy. Manolotra anao ny LEJT. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miaravantsika tokolasy toboko vavy katroka tsara ny fitora sasany amin'ity zoma fasivy ny volana novambra ity ny fotoana LEJT iarahanay sy miaro sorotsoravaka ny ekipa ray manontolo atolotra anao izany ireto ny lohatemba vaotsika. Mitarasika sy manjavozavo ny fahazona ireo voka-pifidianana eny amin'ny seni ary tsy mazava ny lesoka izay manomboka mampimenomenona ny olona sy ny fikambanana ary ny fiarahamonim-pirenena maro. Nanambara ny seni androany fa raha vao tonga ny voka-pifidianana any amin'ireo bora-pifidianana misy 5,000 izay be mpifidy dia afaka mamoaka fironana na hisy fihodinana faharoa na tsy ireo tafita sy ireo tafita amin'izany. Natsapa filaminana sy fahatoniana ary fahendrenana nandritra ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalohany iny ireo mpanara-maso vahiny toy ny avy amin'ny SADC, OIF ary ny vondrona Afrikanina. Any Mahajanga saron'ny polisy-pirenena ny vola sandoka mahery ny 12 tapitrisa ariary kasaina ho atakalo vola tena izy. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mahery ny 4 hektara ny velaran-tany may any avaratry Californie. Manolotra ny arapa-toko kilasy toko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny LEJT hatramin'ny farany. Taontsika anaraka avetrany ny alaune. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Mbola maresaka ny fifidianana manjavozavo ny fahazonany voka-pifidianana avy amin'ny seni tsy mazava mirehetra raha teo ny lesoka samihafa nandritra ny fifidianana. Mandeha tsikelikely ny feo etsero manomboka maneho ny heviny avy amin'ny kandida sasany ny firaisamonim-pirenena sy ny olom-pirenena ny tena marina no andrasana eto izay tena ao ambadiky ny 7 novambra teo. Olona maro no nanaovanay fanajiadiana olona avy amina boriboritany samihafa sy ivelana Antananarivo renivohitra momba ny fahitan'izy ireo ny fizotry ny fifidianana. Tanterina aminao ato anatin'ity fanajiadiana ity ary ny fanehoan-kevitry ny sasany amin'izy ireo. Vita ary totosa somatsara ny alarobia 7 novambra teo ny fihodinana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena malagasy. Manomboka miseho tsikelikely ny lesoka vao nanomboka ny sokatra ny birao fandatsaham-bato ho an'ny toerana sasany. Misy ireo nitaraina momba ny fikarakarana ny karapifidianana nataon'ny seni. Dia fanosanan'le vaokoa le fidy dia tsy eo an'le olona 5 reo tsisy hoe tsy teo satria zareo miteten'le isan-trano mantsitsinona miaraka an'le izy tsisy hoe tsy teo fa teo daholo zay ary zao mihitsy nanome an'le karapanondrona mivady tao an-tsano dia nandika dia vitadika le izy tonga zany ny fangalana an'le karapifidianana ny anana sady tsy tao fa nen'le ramosiako ihany ny tao dia zay zany ny zavatra mahagaga hoe ahoana zany natonga an'le zavatra natonga anazy nanao ohatrany nefa dia za zao mihitsy nanome karapanondroko nandika mombamomba anazy ny an'le ramosiako. Poniny amin'ny 6e arrondissement za tsy nahazo karapifidianana aloha ny tenako tsy misoratra ny anaty listako fa efa 7 taona lasa nipetrahako tany amin'ny 2e arrondissement dia mbola any ny karapifidianako no any manana karapifidianana.
tao amin'ny 3 angara zany misy anay dia ny fizotra ny fifidianana tao aminay zany rehefa nisy ny fandraisana ny listre mpifidy tamin'ny volana ina moa avril dia efa voaray listre daholo zany dia tsy voaray tamin'iny fa nanao vérification efa namerina nandray dia nefa rehefa tena tonga le fifidianana tsy nahazo karatra daholo ny akamaroan'olona dia rehefa tsy nahazo karatra dia mitondra karatra zany dia verina mijery liste le mpifidy dia le rehefa verina mijery listre dia tsy ao anatin'le boky anefa tsy izay ihany nampametram-panontaniana maro ihany koa ny fandroahana mpifidy tsotra izao ho an'ny birao fandatsaham-bato sasany nolazaina azy ireo manko fa efa dila ny ora voatondro izay ikatona ny birao mpifidianana nenay zany nampalahelanay mba andeha hifidy zay dia tonga teny zay dia tsy mahazo mifidy tsony foko tamin'ny Ambojehady zay dia tonga teny zay tamin'ny 10 latsaka dia tsy mahazo mifidy tsony mbola nisy lahatra ve teo dia petabe mihitsy zay ny tao tsy mbola 10 reny dia samy niandro vavahady teo fotsiny nefa izy mivainy zany vavahady fa ianao tsy navelana mifidy tsony misy zavatra efa voakonikony nefa tao matoa zay zavatra zay ny zavatra nisy raha tsy nisy zavatra voakonikony tao ataoko angamba nandeha sakany sandavany ihany raha ny lisy mpifidianana raha ny fanatanterana anazy ansepriny rehetra zany mangataka fanampanazavana avy amin'ireo tompony andraikitra napetraka tao amin'ny birao fandatsahambato ireo izay nanefa ny adidiny ho an'ny firenena raha toka tsy nahita ny vato narotsany ny soratra teny amin'ny solatra be nandritra ny fandrosaam-bato tamin'ny fandrosaam-bato zany dia sy dia nilamina loatra raha araky ny fahitako azy satria ny zavatra pohitra ny erzalahy amin'ny fotoana ny fandrosana anazy eo zany dia ohatrany hoe rapirapide ny fandrosana erzalahy sanany anazy juste hoe ahelatra ohatry za fotsiny le izy 13 zava-dapika agny malaky nefa le olona tonga mba iremarika sara hoe 12 mariny ity sady 13 mariny ity zavatra ity tsy izay nefa ny zava-misy nefa raha nivaly ny zavatra teo amin'ny tableau ny 13 ihany nagnibesaka taminazy zany sy dia sy nahafapoanay mihitsiny zany le fanaovana erzalahy an'le asa ambopo ny fokotany anankiroa Andomantreza sy ambopo zay tena nahita fa tsy normala le fifidianana aloha satria voalohany indrindra raha ohatra hoe zay nanaraka mihitsy zany amin'ny zay aloha no mifidy nahazo karatra dia zahako anisan'ny nandeha nanara-maso teny dia tonga teny zay dia raha ohatra anatin'ny bureau de vote anankiray misy 635 ny voasoratra ao anatin'ny lisy mpifidianana dia atsasan'io anefa tonga mifidy dia raha atsasan'io zany tonga mifidy ohatra ataontsika hoe 355 na 300 dia tonga nefa mifanisam-bato ny arivo dia nanaraka ihany zay dia raha tao amin'ny bureau de vote nisy anaty tonga dia hitako hoe misy alabato be zany le satria izao ny tenenako raha ohatra hoe zay le atsasa manily zay no vato ny hoe tonga mifidy dia ora nefa ny numéro 13 mandeha besany 25 dia ahoana zany reo ambon'ireo zany tsisy mpifidy zany reo tsy nangazo karatra daholo zany reo dia eo zany zay tonga dia miteny hoe misy ny kolokolo tao anatin'ny satria za zany avy eo amin'ny 3e arrondissement fokotany akoronjany dia ny zavatra niseho zany tamin'ny alina amin'ny fifidianana nisy tomobile hafahafa dia adevoan'ny fandatsaham-bato mihitsy ilay tomobile 4x4 masoko zao mihitsy no nahita fa le tomobile tsy haiko hoe inona ny tena tindihana eny akaikikaikin'le fandatsaham-bato fa ohatry nijanona teo adevant teo fotsiny le 4x4 nefa za lasa tsy ao anatin'le izy inona moa no hoe mba lany tena ohatr'izao fa mba nifarany taranaka faramandinika tao amin'ny Ambovà fokotany izay misy anahy voalaza tany anaty PV avy any amin'ny CNI fa roa no manao sonia ao aorianan'ny bulletin unique telo daholo ny sonia amin'ny bulletin unique tany mandeha tsy vatomaty fa tena normal amin'zareo teo Ambovà tsy natao vatomaty dia nanao observateur tany avaratra dia misy koa ny olona tsotra manao sonia ao ambadika ao amin'ny bulletin unique ao aoriana fa amin'ny observateur ana fotsiny dia mangina fa manoratra any anaty PV fotsiny raha niaraka zay folo mianadaha niditra tao anaty bureau de vote no resaka vato dia mba nijery zay ny zavatra mivoaka teo kelo satria za zao tena mahita mihitsy hoe
mandeha mitsofoka anaty bureau de vote ianao a dia ohatra ny efa misy olona tsy fantatro ohatra ny efa karamaina fotsiny ngamba le olona ka mba vao miteny ianao mba misy ny ianao a dia efa misy mandona sady mibetroka dia tsy haiko hoe mba aizavaiza amin'izany le fividianana mandeha mangarara marina ve sa fividianana natao a efa vita raha fahazako azy no ngamba dia vizay za zany tena nisany mampalahelo satria raha tena mandinika ianareo amin'ny zavatra vita teto amin'ny firenena anisan'ny tena betsaka ny tanora betsaka koa reo olon-dehibe betsaka ny ankizy aleo ilaza ny ankizy ihany a ny tena marina tena hoe mamy teto amin'ny firenena ny zava-bitany zany folera tondra mampianana zany fa ny zavatra tena nagaga anay tsy mbola nahita ho raha veliko indray mandeha ty teny ty dia tena mahita ve anao dia olona folo zao no mandeha mifidy a vato ray ny hitanao dia vato roa tena mba ohatra ny hafahafa zany amiko aloha iteny izay ho an'ny senia anjaran'ny senia mandinika sy ny mieritreritra ny zavatra sy fitarainana zay fa marobe ny fitarainana angamba tsika mahita ny amin'ny aina manjery fa be dehibe no mitaraina ny sarambe mibahoaka zay ny amin'ny arabe dia miteny daholo ka oka tsika mba samy andinika fa tsy mety ny zavatra ohatra n'ireny misaotra tompoko maro ny tsy voasoratra tao anatin'ilay mpifidianana maro ny nahazo karatra roa nisy ihany koa ireo olona maty telo na efa taona lasa nahazo karatra manga fotsiny ny fahaverezan'ny lisitry ny mpifidy ho an'ny birao fandatsaham-bato sasantsasany mitarazo koa ihany koa ny famoahana ny voka-pifidianana avy amin'ny seni mandeha ihany koa ny fehetsero fa misy ny kandida izay nampiasa volabe ka mahasaha manodikodina ny safidim-bahoaka amin'izao fotoan'izao tsy tahotra tsenatra fa dia efa mitompoteny fantatra ho premier tour sahady de vita ny kandida sasany tsy ny folo isan-jato ny birao fandatsaham-bato akory ny tonga eny anivon'ny seni dia efa miorako mpandresy sahady ny sasany andrasana ihany koa ny vokatry ny fanaraha-maso avy amin'ny firaisamonim-pirenena sy ny sehatra iraisam-pirenena ny rehetra eto no asaina andinika sy amakafaka ary anara-maso akaiky izay vokatry ny fifidianana izay fa mbola ao anatin'ny fanangonana ireo voka-pifidianana avy amin'ny pro-pifidianana manerana nosy ny seni amin'izao fotoana ny PV avy amin'ny CED na ny komisiony fifidianana eny anivon'ny district no amoahan'ny seni ireo foronana na tendance amin'izao fotoana rehefa vonona kosa nefa ny PV avy any anivon'ny SRMV dia indray no ampiasaina hamoahana ny voka-pifidianana vonjomaika hoy ny seni dia hoazavain'ny miora miaranjatofo sy Stéphane Rakotomalala misimisy kokoa ato anatin'ity fanatsiadiany ary ny mikasika izay mbola ireo PV avy amin'ny anivon'ny birao fandatsaham-bato izay voaray eny anivon'ny CED aloha amin'izao fotoana izao no ampiasain'ny seni amoahana tendance na fironana entina mamaritra ireo isan-jato azony kandida tsirairay avy rehefa vita kosa nefa ny PV avy any anivon'ny SRMV dia iny indray no entin'izy ireo amoahana ny vokatra vonjomaika ny fitanana an-tsoratra dia misy karazany maromaro mitovy ny endriny fa ny olona tolorana azy dia misy karazany maro eo ny procès verbal ho an'ny ACC procès verbal ho an'ny CENI procès verbal ho an'ny ministère ny adi-tany procès verbal ho an'ny district ho an'ny démembrement-nay ho an'ny délégué ny candidat ho an'ny observateur manana procès verbal daholo reny autocopiant nefa le procès verbal zany mitovy daholo zany ny endriny ka no an'ny SRMV zany dia ny procès verbal zay natokana ho an'ny SRMV no ampiasainy ho an'ny démembrement-nay ohatra hoe ny CED dia le procès verbal ho an'ny CED no ampiasaina raha azavaina landalina koa amin'ny lafiny teknika zany dia zao ny anomezantsika ny iasantsika ny kirakiraintsika amoahantsika nyty tendance na fironan'ny safidin'ny mpifidy tia dia ilay procès verbal natokana ho an'ny CED commission électorale du district fa rehefa tonga kosa le procès verbal avy any amin'ny SRMV dia inray no kirakiraintsika amoahantsika ny vokatra vonjomaika na ny résultat provisoire zany misy natsoina hoe tendance zay miainga avy amin'ny any CED ary rehefa tonga ny tena PV original avy amin'ny SRMV dia anomboka ivoaka amin'izay natsoina hoe résultat provisoire vokatra vonjomaika izay ivoaka alohan'ny 20 novambra ho avy izao raha ny voalazan'ny lalàna nanamafy ihany koa ny voamera-pirenena malotina misana ny fifidianana androany fa mangarahara tanteraka ary azo ny rehetra atrehina ny fikirakirana ireo vokatra eny anivon'ny foiben'ny seni alarbi ahitana solotena isaky ny kandida raha teo manara-masy ety an-toerana ny senia dia miasa ao anatin'ny mangarahara tanteraka hitanareo angamba zao ity fa eto daholo ny solotena n'ireo kandida reo ianareo zao mahita anke ireo solotena kandida reo dia afaka miditra ao anatin'io trano fikirakirana ny informatique io afaka mijery
ary zay zavatra mety ho ilaindry zareo ho amin'ny anarany mangarara raha mbola azo atao tsy mifanohitra amin'ny lalàna dia ataonay avokoa tsy mbola nisy toy izao tsy mbola nisy toy izao na nytany ministerin'ny atany na ny teo aloha hoe eto ny solotenany kandida miaraka mikirakira ny voka-pifidianana ka raha misy ny filazana zavatra tsy marina dia mba miangavy ny senia ny amin'izay fanosorapotak izay sao dia manjary anakorotana ny saim-bahoaka ary ny firenena efa ataontsika hoe ao anatin'ny fiandrasana fatratra ny voka-pifidianana no lasa ikorotana ka manjary anahirana ny vahoaka malagasy nampitandrina ireo andian'olona mamafy vaovao tsy marina ny seni androany ary miantsatra ny olo-pirenena ho tony tanteraka eo ampiandrasana ny vokatra vonjimaika ho avoakan'ny seni mariana fa hatreto birao mpifidianana miisa 7,5 amin'ireo birao mpifidianana miisa 2,5 alina no nahazona ny vokatra aorian'ny fahafantarana ny fironana ho ana birao mpifidianana maherin'ny 5,000 izay be fidy indrindra no fantatra na hiditra amin'ny fiodinana faharoa sy ireo kandida roa hiatrika izany isika fa androany vo naneo voalohan'ny hevin'ny filohampanjakana rivo Rakotovao taoriny fifidianana fotoana nentiny nanim-piana fa tsy misy mahazo tombontsoa amin'ny korotana nanangona izay vaovao izay Rinandre Malala sy Ansa Rakotonorainy taorin'ny fahavitan'ny fifidianana dia nitaky ny tokony hampanjakana ny filaminana ny filohampanjakana rivo Rakotovao nanao antsoava amin'ireo kandida izy mba hiandro vokatra mpilaminana ary tsy hitony tena ho mpandresy mba tsy isian'ny korotana eto amin'ny firenena ary manao antsoava indrindrindra amin'ireo ataoko mpisehatra kandida amin'izany satria izany ny fanajana voalohany any vahoaka izay nifidy dia ny fiandrasana an'izany voka-pifidianana izany avoakan'ireo olona izay nametsika rehetrarehetra ny fahefana teo amin'ny fandaminana firenena afaka mamoaka izany satria ny fandikana izany dia mety hampitonga indray ny savorovoro eto amin'ny firenentsika nambarany ihany koa fa zon'ny kandida ny manakina raha misy tsy mety hitany saingy ao anatin'ny fanarahan-dalàna tanteraka tsy misy manana tombony amin'ny sin'ny korotana eto amin'ny firenena indrindra ireo kandida efa fantatra zany raha ohatra misy olona mieritreritra fa na ny toko mieritreritra fa manana fanakianana izy dia zoany zany fa anatin'ny fanarahan-dalàna zay fotsiny ilay izy fa tsisy manahirana fanjakana zany satria izay indrindra no efa hoe misy ny recours efa anatin'ny fipetrana iraisantsika zany tsisy manadiso na manameloko an'izany fa dia ny fitsarana mahefa no anamarina na anadiso izay mieritreritra fa voasoso ny zonona misy zavatra tsy ekeny tao anatin'ilay izy androany ihany koa ny fotoana nanehoany ny filohampanjakana ny heviny momba ny vokatra azon'ny kandida izay narosony izy ireo amin'ny mampiamba ny antoko HVM azy araka ny efa nampifantaratsizatra amin'izay dia maro mpanaramaso vahiny avy amin'ny fikambanam-be resy-pirenena maro sy nasionaly no ny asa nandrimy fifidiana voalohany fifidianana filoham-pirenena namoaka ny tatitra voalohany tamin'ny fanaraha-maso nataon'izy ireo teto amintsika nandritra n'izay fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany izay ary ny SADC na ny vondrona rabaritra ireo firenena tsy amin'ny tapany atsimon'ny Afrika ny OIF na ny vondrony tany mampiasa ny teny frantsay nanatrika izay Andry Lalàn'Andriamasy Sorandresalama ka mitatitra amintsika ny vaovao nanao antsoava amin'ireo kandida izay maneho voka-pifidianana sahady ireo mpanaramaso ny fifidianana avy amin'ny OIF na ireo tany mampiasa ny fiteny frantsay sy avy amin'ny SADC na ny vondrona rabaritra firenena aty amin'ny tapany atsimon'ny Afrika tsapan'izy ireo ny zava-bita sy ny fomba fiasan'ny voameram-pianamalo tena amin'ny sahana ny fifidianana ary tokony hiandry izany ireo kandida ireo I think all of us must understand that SENI, in terms of the law, is the only body that has the task of announcing the results. That task does not belong to any. Miasa mafy sy tao anatin'ny fanarahan-dalàna ny SENI hitanay sy tsapanay zany tsy misy afa-tsy izy rery ihany hatreto no voalazany lalàna fa afaka mamoaka voka-pifidianana vonjimaika afaka 7 andro aorian'ny fifidianana noho izany tsy mifanaraka amin'ny lalàna ny ataon'ireo kandida sasany izay anaovanay antsoavo hanatsahatra izany mba tsy hidirany Madagasikara anaty krizy indray those that are involved and allow the body that is tasked with this responsibility to conclude its work. Ny antsony rehetra ho tony ampiandrasana ny valin'ny vonjimaika avy amin'ny SENI sy ny valiny tena izy avoakan'ny HCC ireo ampanaramason'ny SADC sy OIF
reny izy ireo ihany koa ny fitarainao candidat sy olotsotra mahakasika ny tsy fahatombana lisym-pifidianana saingy nozavain'izy ireo fa nanaraka ny voalazany lalàna ny CENI. Teo ihany koa ny tsy nahafan'ny gouvernemanta malagasy ny jery akaiky ny fandaniana sy loram-bolan'ireo candidat ary ny tsy fisi ny fitsipitondran-tenan'ireo candidat. En ce qui concerne le financement des candidats, là il est clair qu'il y a des difficultés, qu'il y a des problèmes, ils sont relevés par tout le monde. Et là, j'en appelle. Marina fa nisy olana sy tsy fetezana nolazainy maro mahakasika ny famatsim-bolan'ireo candidat saingy tsy manana andraikitra manodidin'izany zahay mpanara-maso ny fifidianana. Manao antsoava amin'ireo solombavam-bahoaka malagasy kosa izahay mba hijery akaiky ny fametrahana lalàna mahakasika izany ho amin'ny tanjon'ny fitoviana amin'ireo candidat. Mahakasika ny fitsiriana ny lisym-pifidianana kosa dia ampatsiahivoka fa efa niantso sy nisy manam-pahaizana manokana avy tamin'ny OIF nitsirika izany lisym-pifidianana izay voalazany lalàna fa mifarana isaky ny 12 aprily. Marina fa nisy lesoko izany kanefa izahay dia milaza fa ahafahana mifidy izay ho filoha lany ara-démocratika eto Madagasikara izany. Acceptable, elle nous permet d'aller vers des élections qui permettront de désigner un président qui sera élu démocratiquement. Ny tsy fampiny fitaovana ampiasain'ny CENI, ny tsy fahatombanany lisym-pifidianana, ny fahatarany fanangonana voka-pifidianana sy ny famoahan'ny CENI izany, ny tsy fahampiny fampianarana ireo olo-pirenena ary indrindra ny tsy fisina lalàna mazava ifampifehezan'ireo mpanao politika sy antoko politika. Ireo no lesoka lehibe hitandreo mpanara-maso ny SADC sy OIF ka amporisian'izy ireo ny fanjakana malagasy hitady vahaolana maritra. Ny ankoatr'ireo dia nilamina sy tao anatin'ny fitoniana ny zoran'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany iny. Hitataratra fa naneo fahendrena ny malagasy nandritra ny fifidianana filoham-pirenena voalohany hoy ireo avy amin'ny vondrom-pirenena iraisam-pirenena izay anara-maso izany nao fanambarana androany. Ankoatr'ireo pitsopitson-javatra tsy tomombana toy ny fahatarany ny fanombohana ny tsy fananan'ny olo-pirenena sasany kara-pifidianana amin'ny ankapobeny nizotra tsara ho izy ireo ny fifidianana ny araban'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka izy ireo tamin'ny nanatontosana iny fiodinana voalohany fifidianana filoham-pirenena iny ary miandrandra fitoniana trano eo ampiandrasana ny voka-pifidianana. Ireo mpifidianana miisa 9 no niasan'ireo mpanara-maso avy amin'ny vondrona afrikanina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany teo. Tamin'ireo birao mpifidianana ireo dia tsikaritra izy ireo fa tsy nisy ny olana goavana ankoatra ny fahantaran'ny fanombohana sy ny tsy fananan'ny olona tonga ny fidy kara-pifidianana. Nizota tampilaminana ny fifidianana araka ny fanambara teo ary miombokevitra amin'izany ihany koa izahay raha nidina antsehatra ny naramaso. Tsy nahatsikaritra korontana mihitsy izahay ohatra ho an'ireo mpitondra no nasehoan'ireo vahoaka tamin'ny fifidianana iny. Tsikaritra ireto mpanara-maso ny fifidianana avy amin'ny vondrona afrikanina ireto ihany koa fa mbola ao tanteraka ny fahendrena malagasy ary efa miamiroso amin'ny fandalana ny demokrasia isika hoy izy ireo matototosa soamantsara iny fifidianana iny. Manoloana ireo tarainan'ny candidat sasany dia nilaza ny avy amin'ity vondrona afrikanina ity fa tokony apetraka eny anivon'ny fahefana mahefa izany fa tsy entina anakorotanana ny saim-bahoaka indray. Miantso amin'ny fitoniana eo ampiandrasana ny valim-pifidianana ireto iraka avy amin'ny fianakaviam-be afrikanina ireto. Améliorer l'attractivité de l'acte de voter. Tokony hatsarana ny fomba fandrafetana lisym-pifidianana, tsy haiko na fanentana no tsy ampy nareo tompon'andraikitra no tsy manetsika ireo olo-pirenena. Raha voavazy olan'izay dia afaka mifidy avokoa ny ankamaroa malagasy rehetra. Jerena ihany koa ny fanamorana ny fizarana ny kara-pifidianana. Sosikevitra narosiny ireto mpanara-maso ny fiainam-pirenena ireto ny tokony hijereny ireo tompon'andraikitra tsiraray ny lisym-pifidianana amin'ireo fifidianana ho avy eto Madagasikara. Ho an'ny CENI kosa dia nambaran'izy ireo fa tokony hamafisina ny fanofanana ireo rehetra mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fifidianana entina anatsarana ny vokatra ary anafainganana ny fivoahana izany vokatra izany. Resaka vaovao maro samihafa isika aoriana dokam-barotra eto indray.